antsony fizahantany vitivitin'ny tsika hamaro ny ezaka atao amin'izay fanarenana sy fanatsarana ny tontolon'ny fizahantany izay handeha araka ny tokony izy volabetiko no ilaina ao anatin'izany Christian Rakotorso. Folo isan-taona eo ireo salon'ny fizahantany atreo mpandraharaha malagasy. Any Eropa ny ankamaroany saingy misy ihany koa ny Indaba ao Afrika Atsimo. Samy manana ny tanjona kendreny ihany koa nefa ireo mpandraharaha ireo satria ao no mifampiraharaha mivantana amin'ireo tour opérateur any ivelany ihany toy ny frantsay, ny italiana, ny allemand. Ao ndraiky kosa nefa ireo misafidy ny manatrika ny salon ho an'ny daholo be na raha antsoina hoe grand public. Amin'ny ankapobeny dia mitovitovy ihany ny vola lany amin'ny fanatrehana ny salon. Fanatrehana farotany izao zany a eo amin'ny 14 million, 15 million ariary eo a ny fara anankiray. Izy io zany a io 15 million ariary io efa ao anatin'io a ny ofana stand a, ny frais de déplacement donc lanina makaty zany a mariana aloha fa ho an'olona anankiray io a, ny frais de déplacement donc lanina sy ny Ny fanatrehana faharoa ankoatran'izay nefa mbola misy fireketam-be zany a ny amin'ny fatisitasyon'ny faharoa ohatra hoe ianao zany manana partenaire hoe miaraka amin'ny sakafo misy dine, misy dine tafera moa zany amin'ny alina. Ankoatran'izay nefa mialana ny tanina rivo zany ianao ny resaka impression fasonazy ny izy, fason'ny izy, ny resaka PAO, ny édition, DVD, sy ny karazany izay entana hoentinao hipresentenao an'ny produit anao aty zany a mbola ankoatran'izay.